Yes. Tena ho lasa adala eto amin'ny farany le. Taratasy be da be fenoina avy eo mbola hilahatra koa rahampitso. Sao dia ajanona any ary lesy ity ry Joda le dia dia manao patron omby. Le. Zay. Andry akaiky mbola tsy natory foana ve ianao hatramin'izao? Inona ny problème anao e? Fotoana ny olako e, fotoana ny olako. Reto latsakemboka mpiasa reto zao tokony aloako faran'izay haingana, fotoana nefa tsy azoko halavaina. Chut e. Ary tsy maharaka vaovao ianao izany an. Cnaps Impact. Mbola tsy hainao ve? Inona izany? Ndraso ary fa hazavaiko anao. Tsy mila milahatra intsony fa afaka atao en ligne ny fandoavana ireo latsakemboka. Tsy manana connexion ianao? Tsy maninona fa afaka aloanao avy hatrany amin'ny mobile money ny latsakemboka. Mamaly izay fanontaniana rehetra manitikitika anao amin'ny fotoana rehetra ny bot Cnaps. Manaraka tsara ny lalàna ny orinasanao? Omen'ny Cnaps mari-pankasitrahana ianao. Misy fahatarana ve ny fandoavanao ny latsakemboka? Aza matahotra, azonao hamoraina ny fandoavana izany miaraka amin'ny Cnaps sy ireo banky miara-miasa aminy. Dia mba hilamina amin'izay izany za manomboka izao? Tonga soa eto amin'ny tontolo vaovaon'ny Cnaps.